Institut supérieur des paramédicaux novateurs de Madagascar, ISPN-MAD, Université internationale professionnalisante, travail, exécution, réalisation. ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux niveau BEPC, Boulamtoun Fisuratananaran, ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux, Manul Tawanoni Vauvau. Agarbati tsara, agarbati refresh, sy agarbati frutilla, antra voankazo maro isan-karazany manolotra ho anao. Matsangana ato anatin'ny faritra Boeny, eny amin'ny faritry Boanamary, orinasa mpamokatra herinaratra ahafahana mampiena ny vidina herinaratra eto Mahajanga. Ny tontolony tsy fandriampahalemana, misy manakana ireo mpianatra rava atoandro eny amin'ny faritry ny fokontany Tsaramandoso ambony raha ny voalazan'ireo ray aman-dreny. Miverina misava fiara eny amin'ny lalam-pirenena sy eny antapon-tanàna ny polisy-pirenena nanomboka omaly, afaka tapabolana kosa ny aty amin'ny faritra. Niverina amin'ny laony ny fasika eny amin'ny faritry ny village touristique, tarondriny nanaovana ny fomban-drazana teny amin'ny faritra. Atoandro ny talata 14 janoary 2024 manolotra ny fiarabana ho antsika rehetra manaraka ny radio telenaka amin'ity atoandro ity, fotoana ny fampahalalam-baovao manasana ampanajana mba anaraka izany hatramin'ny farany. Anomboantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity dia ny resaka fampandrosoana atao anatin'ny faritra Boeny, indrindra fa eo amin'ny tontolon'ny famokarana herinaratra. Ho atsangana ao amin'ny commune ambanivohitra Boanamary ny orinasa lehibe iray izay antoka ny famokarana ny herinaratra atao anatin'ny faritra Boeny, mahatratra hatrany amin'ny 75 mégawatt ity herinaratra hovokarina ao amin'ny commune ambanivohitra Boanamary ity. Misy ny fanampanazavana sy ny fanadihadiana mahakasika n'izay fananganana ny orinasa lehibe iray iantoka ny famatsiana ny herinaratra izay. Ho apetraka atao anatin'ny faritra Boeny, eny amin'ny faritry ny Boanamary, ny orinasa mpanjakana sinoa mamokatra herinaratra hatramin'ny 570 mégawatt. Orinasa andeha amin'ny alalan'ny artany, nanao fitsidiana ny lehibe ny faritra Boeny, ny tale général ny Angovo, avy amin'ny ministera ny Angovo sy ny rano ary ny akoranafo, niaraka tamin'ireo sinoa misolotena ny orinasa CNEC sy taleparitry ny Jirama eto Mahajanga. Ny fampiresaka ary nanambara ny votoatiny ilay orinasa mpanjakana sinoa mandeha amin'ny haritany amokatra herinaratra. Izy aloha tsy maintsy votanterahana eto, fa ny antondiana eto zany tsy hoe andinika fotsiny hoe azo atao sa tsy azo atao, fa aizany mampety anazy kokoa. Ndeha tentsika hoe termika, fa raha miteny hoe tsika termika dia izy ny olona hoe dia raikitra indray zany ny gasoil, dia lafo be indray zany eto Mahajanga, tena lafo tokoa ny eto Mahajanga, fa tsy izay ilay izy, fa centrale à charbon ilay zany. Tena azo eritreretina mihitsy hoe tafakatra 30 mégawatt ao anatin'ny roa taona, telo taona io le filana eto, satria be da be dia atao hoe tsy mivoatra Mahajanga amin'ny lafin'ny industrie satria lafo be ny herinaratra eto Madagasikara. Rehefa tonga izay dia hivoatra azy, dia ho tonga izay zany anome Angovo mora vidy dia mandeha ny zavatra rehetra. Dia miteny aty hoe 570 mégawatt, dia nisy tsy lany rehetra eto taritra mandeha makano Marovoay, mandeha any amin'iny lalana rehetra izay tokony. Ny sabotsy faraika ambin'ny folo ny volana janoary lasa teo iny no nanao fidinana ifotony teny amin'ny toerana hanaovana ilay tetikasa izy ireo, ary ao amin'ny faritry ny Boanamary no tapaka fa hanaovana izany. Toerana anankitelo moa zany nijery zareo zany ametrahana le centrale électrique zany,
dia rehefa mifampidinika teto zany androany dia le site taria Bonamary ihany zany no tapaka zany ametrahana no centrale électrique io. Ary akoatran'le centrale électrique zany misy projet anankitelo koa hoentin'zareo zany miaraka amin'ny fanamboarana le port ery amin'ny port Bonamary. Tao anatin'izany no nahafantarana fa iena hatramin'ny ampahatelony na antsasany farafahakeliny ny vidiny jiro ato amin'ny faritra Boeny raha ny voalaza ny taleparitry ny jiro sy rano malagasy ato amin'ny faritra Boeny raha nandray fitenenana tamin'ny fotoana io. Izay mahakasika niny fa hoeny amin'ny village touristique ny Mahajanga antsika na ny Big Soma village no ahafantarany be sy ny maro azy. Misy ny fanadiovana natao teny an-toerana. Ny raha ny ekipa ny Big Soma village eto Mahajanga sy ny mponina ao amin'ny fokotany Mahavoky Atsimo ny maraina teo. Tahaka izao manaraka izao ny fitaterana ny zavanisy indrindra izay fanadiovana ny village touristique izay anio maraina ny talata 7 Janoary 2024. No esorina avokoa ireo fako teto amin'ny torapasiky ny village touristique eto Mahajanga izay nanaratsy endrika azy anio talata 7 Janoary maraina. Niara-ny entana ny mponina ao amin'ny fokotany Mahavoky Atsimo sy ny ekipa ny Big Soma village nanatanteraka an'izany. Matoany reto mpandrara reto niezaka nagnatsara ny tanànatsika indrindra village touristique dia mila ilaina zany le fadiovana ka noho izay fadiovana zay moa zany dia misy ny mpanorina ny Big Soma village zany niantso anay hoe mba hanadio ny tanàna ity satria reharehantsika izy ity ary mahavilazana zany moa tany tourisme ho an'ny mpizahatany ka ilaina madio ka izany indrindra zany nanosika ny mpanorina ny Big Soma village Orlando Robomanina nampiantso anay dia zahay nanentana ny reto vahoaka reto hanao asa-tagna maro ho fanadiovana ny village touristique. Ka eto koa zany zahay dia indrindra moa fa itsika tianana ny tsara dia miangavy tena miangavy anareo vahoaka eto amin'ny village indrindra fa ato amin'ny secteur de secteur 4 mba tsy hanary fako na andoto an'ity village sika ty satria itsika samby amin'ny finoana raha mahafantatra nefany tany masina ity ka aoka atsika tsy hanary fako na andoto an'ity toerana misy atsika ity fa itsika ihany ny voa ka hoan'izay nitratranay tompo dia mialatsiny zay fa hoenjana ny sazy mahazana azy indrindra fa nareo mpivarotra amoron-dalana reo mpanao bara ay mitolana mosakikinareo aty amin'ny village ity fa tsy apriminareo le izy dia miangavy ny commune koa zany mba metraka baka permanent mba ahafahantsika hoantsika zegny ato amin'ny fokotany aloha dia azo fehezana fa hoan'ireny mpitsangatsangana mba hovana amin'izay le toe-tsaigna zany mba tokony isy baka kely eo mba ahafana manaran'le fako anatin'ireny baka kely reny na mbola miangavy ny commune mba metraka an'izay baka permanent zay na tapaka bidon reny mba isaky ny 50 metre farafarasiny mba ahafahantsika misoko amin'izay fahadiovana zay. Natao ialana voly sy akana rivotra madio ny village touristique. Tsy miendrika ny nanorenan'ny tompona andraikitra azy tamin'izany fotoana izany ny fanariam-pako eto. Taky mahazatra tafiditra anatin'ny tanjona efatra ny Big Soma ny social-mbahoaka. Nefa koa nefa ny namanao social-mbahoaka tsika hoe araka an'le thème Big Soma hoe bojy raha jiaby mba zarintsika ihany koa nefa mandray andraikitra ny mpiarabelona amintsika sady nomena tambiny amin'ity asa ity. Tsara nefa manamarika fa aty amin'ny volana Janoary manatanteraka zany tsika tsy misy resaka fifidianana io, tsy misy resaka inona ny tombontsoa ho azon'ny Orlando amin'izany na ny Big Soma fa ny social-mbahoaka no atao, ny fahadiovan'ny tanànatsika no atao. Ny manahirana kely anay fotsiny hoe isaky mandalo eto Orlando dia mahita nyity toerana ity hoe hafahafa zany foana na simba na maloto ohatrany lasa natao toerana hafa tsy takiny any amin'ny bord de la mer ny fikarakarana azy nefa ty foto-drafitrasa goavana dia izay no mahatonga anay manentana ankoatrany mino afa rehefa tonga eo be ny tanàna vaovao rehefa mandray ny toerana izy tsy adinony intsony ity dia manentana ny mponiny manodidina indrindra ny mpivarotra sy ny vahoaka monina ty amin'ny village. Raha tsy vita ohatranyity ny ty toerana ity nareo tsy nipetraka taty nareo tsy nivarotra taty donc tokony eritreretinareo matoa nazo tombotsoa teto tokony eritreretinareo koa ny fahadiovana amin'ity toerana ity. Raha maloto ty tsisy olona ho avy eto hividy zavatra. Efa elany efa antsika tao anatin'izay hoe Big Soma zay nanomboka izy vao nanomboka ny fanamboarana an'ity village ity hatramin'izao tsika
hatramin'ny village tafavina amin'izao fotoana izao dia sovana be diabe ho zay zay vetravetra zay sovana antsika menaka avy any koa sovana ny andriamatoa ovilandovimanana izay niavaka tamintsika tamin'ny fanatotosana izay mba atsika hoa mba tonga sainy mahita an'izao tanàna mahafinaritra zao ve tsika mahita an'izao fitsangatsangana zao ve tsika dia tsy mba tonga saina mahafinaritra le toerana dia atsika koa ve dia tsy mandry ny conscience-tsika ny feon'ny fieritreretana andeha hitondra ny katsakatsa avina aty amin'ny toerana fitsangatsanganana manabe tsika aoka koa tsika hifanabe ka ty tsika tenenina eo dia zavatra tsotra iangavintsika mbola avekondray mandeha mba tsy hanavy ny katsakatsa na hanao maloto eny amin'ny toerana fitsangatsanganana ety amin'ity village ity ezahana tao isaky ny 3 volana ny fanadiovana ny village touristique eto Mahajanga toy izao mba hitazomana ny endriny mahasarika mpizahatany sy vahiny. Ho toy ny lafombavao eny anivon'ny village touristique ny Mahajanga izay hatrany raha ny narantsika teto amin'ny radio telenakay nahitana fasimbana ny toerana eny amin'ny village touristique ny Mahajanga volana vitsivitsy lasa izay nisy ny fombandrazana natao teny an-toerana mba amerenany indray ny asy ny village touristique ny Mahajanga izany. Ankehitriny nisy ny fidinana fotony nataony tompon'andraikitra sy ny mpandala ny fombandrazana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Hoarantsika ny fanadihadiana. Efa miveriny amin'ny laoniny amin'izao fotoana izao ny tora-pasika amin'ny ilany avaratra atsinana ny village touristique eto Mahajanga taorian'ny fanarenana azy. Raha tsy ahivina nisy ny fomba natao ny arana tamin'ny mpanjaka sy ny mpandala ny fombandrazana atao anatin'ny faritra Boeny. Angamba lefa nitsidika taty tany amin'ny village zany zahay lefa tonga taty tamin'ny maraina teo zahay hitanay moa ze lala tapaka teo naveny le resabe teto tamitsika teto vita soma tsara izy iny tena vita angamba ny kenrazana izy iny fa tsy de be resaka firy atsika karaha taloha teo hoe lala namboariny le namboariny Arlando karazao aty fa lefa niantso zahay izy zay nijoro azy iny vita soma tsara le lala zeo ny fasika ny pody amin'ny plasiny rano mipetraka maharano azy izy amin'ny plasiny amin'ny kanalinazy angamba mangavy zahay fa ty village ty nantsika jiaby tsisy hoe rakoto tompony rabe tompony fa atsika eto Boeny ndraha lavitra samby tompony village ty fa kosa tsy maintsy ajaitsika izy ty angamba amle fomba andraradrazana tsy maintsy ajaitsika koa ny aradrazana fa tsy azo hoe zimzimbagna ry zimzimbagna ty atsika samby amin'ny finoana azy zay moa minona ny aradrazana anare koa moa minona anareo ndra izy ndra fino izy ndra finoana iza samby mipetraka manajana anazy fa aza misy manaratsina ny namana sodra tompoko. Tombony ho an'ny Mahajanga ny fananana ny village touristique mampiavaka azy manerana n'izao tontolo izao. Anjarany tsirairay ny sary-piaro aminy sy manaja azy. Izay ny zava-nisy teny amin'ny village touristique ny Mahajanga fa hoeto amin'ny fokontany Tsaramaondroso ambony atsika amin'ity vaovao manaraka ity. Misy ny fitaraina ny ray aman-dren'ny mpianatra amin'ny sekoly tsy miankina iray eto amin'ny fokontany Tsaramaondroso ambony fa misy ny fanendahany andian-jatovo ny zanak'izy ireo isaky ny firavan'ny mpianatra amin'ny atoandro iny. Hoarantsika amin'ity fanadihadiana ity ny fitarainana noentiny ray aman-dreny izay lasibatra tamin'izany fanendahana izany. Saika lasibatra ny fanendahana ny mpianatra zazavavy amin'ny sekoly iray tsy miankina eto amin'ny fokontany Tsaramaondroso ambony raha ny tatitra nataony ray aman-dreny izy ireo amin'ny firavana amin'ny atoandro iny no andrasan'ny andian-jatovo ireto mpianatra ireto amin'ny lalana andehanan'ny mody ato anatin'ny fokontany Tsaramaondroso ambony hatrany. Ny zavatra nanjoan'ny zanako moa zany dia nisy karazana fanendana zany eo amin'ny Tsaramaondroso ambony satria ny zanako vavy moa zany classe de 3e mianatra eo amin'ny sim dia rava amin'ny sabotsy maraina reo miditra amin'ny valo mifidy sasany rava amin'ny 2 sasany dia ireo rava amin'ny 1 sasany iny dia mandalo amin'le mécanicien eo avy eo amin'ny sim dia ohatra misy mécanicien eo satria zay mipetraka aty Ambalavato dia eo zany misy bandy 3 lahy mipetrapetraka eo tsy tadidindreo zany aloha ny tareny fa le bandy zany miteny hoe zay me vola dia le ankizy moa tena tsisy vola fa lany vidianay goûter
dia ao mba savana cartable-anao reo dia en même temps iny zany le olona tonga dia manendaka misintona an'le kitapo moa le zaza moa mba manana réflexe dia nitsoaka dia au lieu de le zaza tokony hody any midina tsara aminao sy lasa mitsokana amin'ny saingabo milefa an'ireo ankizy lampanendaka teo ary le izy moa zany tsy voasambany fa matetsika satria tamin'ny heritaona tamin'ny oktobra tamin'ny heritaona koa fa nisy tranga ohatran'izay koa le izy ankizy lahy vango nidaka any zalahy kibo dia izy mianjera iny dia ndravandreo kitapo fa tsy azo moa le izy tamin'izay fotoana zay fa tonga dia nitsoaka ihany koa le zaza eto zany dia miangavy amin'ny manam-pahefana sy ny tompona andraikitra akaiky mba hijery manokana fa le zaza zany lasa mantaintaina le zaza na andehanatra na raha vavonianatra moa le fianarana tsy azo tapahana koa mba manainga ny tompona andraikitra sy ny manam-pahefana zany mba hijery manokana ny toe-javatra misy eto tsara Amindroasambony eto akaikin'ny école Sima. Manaitra ny tompona andraikitra eo anivon'ny fitandrona ny filaminana ny ray aman-dreny mba hijery akaiky ny zava-manjo ny zanan'izy ireo isaky ny ora firavahan'ny mpianatra raha ny fanazavana voaray hatrany mitaintaina lava ireo mpianatra isaky ny andeha hody. Izay ny zava-misy eny amin'ny fokotany tsara Amindroasambony manoloana ny sekoly tsy miankina iray manaitra ny tompona andraikitra araka izany ny ray aman-dreny mpianatra mba anara-maso akaiky ny zava-misy eny an-toerana fa andeha anaraka filazana vetivety atsika dia miverina indray eto amin'ny fampahalalam-baovao. Efa niady tsara aho na tanteraka ny fiazakazahana aho mitahiry ny finoana nalaina tao amin'ny Timoty faharoa toko faha-efatra andininy faha-fito filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampilazana sy ampandrenesanay anareo avana manjakaiza fa ny dada malalanay Antilahy Célestin Pierre dia nodimandry teo amin'ny faha-fitopolo taonany ny alatsinainy 13 janoary 2024 ampatsiahevina fa izy dia miaramila misotro ronono tao amin'ny camp miaramila marina Antany Masady eto Mahajanga sy arbitre ny baolina kitra tao Ankazimborona hoy ny vadina velany Ramatora Zafiarsoa Justine vady légitime sy Rasoarimanana Jacqueline ary ny zanany Razafindrabe Fidelis na Fidy sy ny vady aman-janany Antilahy Nicole Nika na Mamany Soda Antilahy Yvette sy ny vady aman-janany Antilahy Élisée sy ny vady aman-janany Mananjara Stancias Olivienne na Mamany Maya sy ny vady aman-janany Nadia, Nicole, Antonio, Marino, Marina sy ny zafiny rehetra. Ny razana dia retatory ao amin'ny président Mika Tsararano ambany andrefa ny profokotany ka ity no solon'ny fampandrenesana koa ialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Ny razana dia hiala ao Tsararano rahampitso alarobia 12 janoary 2024 ho an'ny Ankazimborona Amboromalandy. Hôtel 3 étoiles Mahajanga recherche pour son nouveau restaurant, chef de cuisine confirmé, gastro ou semi-gastro, capable d'élaborer les nouvelles cartes et gérer les budgets d'approvisionnement, responsable des achats en direct, sélection des fournisseurs et suivi qualité produit, chassons appliquer les normes HACCP, hygiène en cuisine, formateur et chassons travailler seul ou avec petite brigade. Le chef de cuisine devra faire preuve de réactivité, innovation et devra savoir faire de son nouveau restaurant l'une des meilleures tables à Mahajanga. Salaire motivant avec objectif, poste à pouvoir rapide. Serveuse confirmée ayant au moins 1 an d'expérience dans un établissement 3 ou 4 étoiles. Très bonne présentation, parlant couramment le français et connaissant parfaitement le service en salle. Disponible, service en coupure, poste à pouvoir rapidement. Pour sa réception, réceptionniste confirmé, ayant au moins 2 ans d'expérience dans les établissements 3 ou 4 étoiles. Très bonne présentation, parlant couramment le français, l'anglais serait un plus. Sachant utiliser les outils informatiques, logiciels de gestion, web, Word, Excel. Disponible, poste à pourvoir rapidement. Pour tout ce poste, merci à transmettre la lettre de motivation et CV avec photo avant le vendredi 17 janvier 2020 à la RTN. Nisy ny fitokonana nataon'ny mpianatra
mpampianatra azafady avy anivony lycée technique eto taptanànany Mahajanga. Tao reny fitokonana izay dia tsy nisy ny fampianarana tiany an-toerana, nisy nefa ny fijerem-baolana ary ny fivoriana nataon'ireo mpampianatra sy ny solotena avy anivony ministera ny fampianarana ara-teknika ary ny fanabeazam-pirenena. Tao anatin'izay dia nisy ny vahaolana azony raisina mba hamerenana indray ny fampianarana ao amin'ny lycée technique eto Mahajanga. Hoarantsika ny fanampanizavana. Miverina an-tsekoly manohy ny fianarana ny mpianatra ny lycée technique professionnel rehetra eto Mahajanga ny alarobia 12 janoary 2024. Ny ravina manko ny olana teo amin'ireo mpampianatra tamin'ny fitakiana nataon'izy ireo tato anatin'ny herinandro. Ny ravina treo ny olana ato amin'ny tontolon'ny teknika izay savorovoro nandritra ny herinandro izay. Koa satria tsy ny mpampianatra ny tsy te hiasa, tsy ny mpiasa ny tsy te hiasa, fa noho ny olana arabola zay, arakarama zay, zay natonga tsy fiasana. Ka hatreto efa misy marimatresina zay mipaha zay fa ny fanarahana koa manentana nareo ray aman-dreny rehetra mba handefa ny zanakareo hianatra amin'ny alarobia ho avy izao satria efa ny vita hatreo ny fitakiana ary mbola manentana antsika mpampianatra rehetra namana koa ho an'izay tsy tonga fa efa vavaha ny olana ka mba miangavy atsika hamonjy ny poste antsika fa mba hitohizany ny fampianarana mba hisiny vokatra tsara ato amin'ny sekoly zay sahantsika. Noho ny fanovana tompona andraikitra teo anivon'ny ministera no antony nahatara ny fandoavana ny karamany ireo mpampianatra raha ny fanazavana solontenan'ny minisitra izay tonga teto Mahajanga. Nahitam-baolana ihany koa ny fandraisana ny mpampianatra amin'ny ankapobeny. Mahakasika ny karama efa any amin'ny trésor ny 5 mois, ECD 5 mois ho an'ny suppléant, efa nanome tokony tao amin'ny trésorerie générale eto Mahajanga fa amin'ny herinandro ambony farany tara tsy maintsy mivoaka ho an'ny recrutement ny fanaraka izay tato fa tsy maintsy ho atao mangarahara mandrakariva ny recrutement atao ampahabemaso dia ary ny momba ny panier garni rehefa nazavaina tamin'ny mpampianatra rehetra ny pitsopitsony nahatonga ny tsy fankazahoana kely tao anatiny dia fa nanaiky ny mpampianatra rehetra fa fitiavana no nisy teo amin'ny eritreritra ny madame le ministre tamin'ny lamina rehetra izay natao mahakasika an'iny. Ho an'ny deuxième tranche ho an'ny karaman'ny ECD sy suppléant andrasana ny deuxième tranche, andrasana ny autorisation d'engagement ary ho avy tsy ho ela io vola io ary hiezahana faran'izay malaky ny hamoahana azy. Fa rehefa tsy mivoaka io amin'ny feptaona izay ny fanarahanay tato dia tonga eto indray ny tompon'andraikitra avy any amin'ny ministera handamina sy hijery vahaolana ahafahana mamoaka ny karamany izay karama deuxième tranche zay. Niarany dinika ora maro ny andaniny sy ny ankilany ny tontolo andro ny alatsinainy 13 janoary ka ny afara amin'izao maromaritra iraisana izao. Ny zavamisy ao amin'ny cité eny amin'ny fokotany Mavoka Avaratra no an'izantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity. Fiara 4x4 iray no nivarina any anatin'ny lakan-drano lehibe eny amin'ny lalam-baovao fokotany Mavoka Avaratra. Raha ny fantatra nisy ny olana ara-mekanika nazo an'ity 4x4 iray ity dia izao ny farana tany amin'ny filatsana anatin'ny lakan-drano lehibe ity. Hoarantsika ny fanampanizavana makasika ny zavamisy eny an-toerana ny maraina teo. Fiara 4x4 iray no nivarina ao anatin'ny lakan-drano lehibe iray eto amin'ny cité fokotany Mavoka Avaratra ny talata maraina 14 janoary 2024. Tsy nisy naratra, tsy nisy ihany koa ny fitaovana simba teny amin'ny manodidina noho ity lozany seho ity. Mitantara ny zavanisy ireo nanatry maso. Alefa andeha 4x4 moa zany avy ary amin'ny garage ery izy io. Dia avy amin'ny garage zany izy io dia nataondreo contre-attaque le izy. Dia le izy nataondreo contre-attaque
dia nandeha avy any izy to le micoince le direction anazy dia tsy voatana antsony dia tafiditra anatin'ny kanaly ery zany izy naratra kely fotsiny ato amin'ny sisiny eto naratra kely ray fotsiny juste chauffeur foana izy io zay eto garage mpamboatra moto ato dia zay manamboatra moto ato dia zay mitsangatsangana amin'ny sisiny eto tobily io miboaka tanaty garage tao dia nataondreo contre attaque teo izy io mipoussendreo dia velona dia rehefa izy nandeha izy nahazo tourna eto izy io ny coince zany volan'io raha io dia rehefa izy mibraquine nandeha droite any zany izy andeha vily any zany izy dia anapody volant io andeha gauche izy tsy voaviliny zany dia tonga dia efa voatery tonga fa lasa tany efa nitsako frein ndraiky izy taminazy io teo fa efa tsy nahazo tsony le frein azy dia latsaka anatin'ny lavaka io ao zany izy fa izy ndraiky zany tsisy olona ratsa fa chauffeur anankiray foana tanatin'io tao dia zay moa zany lomaina andeha namonjy anazy tary dia izy moa zany efa afaka niala foana zany izy dia nataonay zany zay faraherinay nanala anazy teo fa tsy afaka mihitsy raha ohatra ka hoe olo mihitsy hibata anazy io fa mila an'ireny le vantera reny mihitsy mibata an'io vo afaka dia efa niala nenina mihitsy zany zay teo mibata anazy io fa tsy afaka mihitsy io e dia fa lasa any zany chauffeur eny teo tsy haiko na mety hitsakaraka zavatra hibatana azy donc izy ilaina trano ny fitandremany rehetra amin'ny zava-misy toy izao mba hialana amin'ny loza izay mety iseho tampoka izay mahakasika ny zava-nisy teny amin'ny fokotany Maviky Avaratra ny maraina teo fa eo amin'ny tontolo ny fitandrona ny fandriampahalemana sy ny fifamoivoizana kosa indray ho averina indray ny asa ny PR na ny police de la route eto Madagasikara fantatra izany taorian'ny fanambarana nataon'ny ministry ny filaminam-bahoaka eto amintsika nisy efa nisy ny fampifanana sy ny fanampiana traikefa ho an'ireo polisy manao ny asa ny police de la route izay hoarantsika ny fanampanazavana ny verina nanomboka omaly 13 ny volana janoary ny fisavana fiara ataon'ny police pirenena araka ny fanapaha-kevitra noraisy ny premier ministre lehibe ny gouvernement ny ao an-tananarivo renivohitra no nanomboka izany omaly fa afaka tapabolana kosa no manomboka ny fisavana fiara ataon'ireo polisy aty amin'ny faritra sy amin'ny lalam-pirenena noho n'izy ireo mbola miatrika fiofanana polisy voatokana ary manana karatra manokana no afaka misava fiara raha ny fanazavana ampiarina amin'ireo polisy manao kolikoly ny lalàna mifandraiky amin'izany fiche de contravention dia nanapa-kevitra ny teto anivon'ny ministère ny filaminam-bahoaka fa ny imprimerie nationale no anatotan'izy io fa ny fotoana anaovan'ny imprimerie nationale anazy dia eo amin'ny 2 volana na 3 volana eo mandrapatonga an'izay zany dia namoaka fiche de contravention provisoire ny eto anivon'ny ministère izay hitantsika maso eto ny zana izy io tsy ho falsifiable tsy ho mora alaitahaka zany dia eo amin'ny 1000 feuillet isaky ny 2 herinandro no avoaka amin'ny ministère ho Antananarivo manokana io zavatra io zany dia hitanareo ihany koa fa misy takela-by anankiray eo momba ny ady amin'ny kolikoly misy takela-by anankiroa zany ahafantarantsika ny ekipan'ny police de la route ny takela-by voalohany dia ilay takela-by nahazatrantsika hatramin'izay misy an'ilay hoe alta police iny dia ny takela-by faharoa zany ny takela-by miady amin'ny kolikoly ito apetraka tsara mihitsiny fa fedina amin'ny kolikoly no antony nandraisana an'ireo fepetra ireo ka miantso ny olo-pirenena rehetra izahay raha mahita an'izay tsy salasala ny ao anivon'ny inspection générale amin'ny police nationale dia tafiditra amin'ity tetika asa ty ary ametraka avy hatrany izy fa tsy misy fandeferana ho an'izay polisy tratra manao kolikoly afaka tapabolana araka izany no iverina ny fisavana fiara ataon'ny polisy pirenena aty amin'ny faritra tafiditra amin'izany ny mahajanga mbola miatrika fiofanana ireo polisy ireo amin'izao fotoana izao verina hoarantsika kosa ny filazana izay voaray teto amin'ny radio telenakay tamin'ity atoandro ity
efa niady tsara aho na tanteraka ny fiazakazanao mitahiry ny finoana nalaina tao amin'ny Timoty 2 toko 4:7 filazana manjoa amin'ny alahelo lehibe no ampilazana sy ampandrenesanay anareo avana manjakaiza fa ny dada malalanay Antilahy Celestin Pierre dia nodimandry teo amin'ny 70 taonany ny alatsinainy 13 janoary 2024 ampatsiahivina fa izy dia miaramila misotro ronono tao amin'ny camp miaramila marina Antany Masady eto Mahajanga sy arbitre ny baolina kitra tao Ankazimborona hoy ny vadina velany Ramatora Zafiarsoa Justine vady légitime sy Rasoarimanana Jacqueline ary ny zanany Razafindrabe Fidelis na Fidy sy ny vady aman-janany Antilahy Nicole Nika na Mamany Soda Antilahy Yvette sy ny vady aman-janany Antilahy Élisée sy ny vady aman-janany Mananjara Stancias Olivienne na Mamany Maya sy ny vady aman-janany Nadia, Nicole, Antonio, Marino, Marina sy ny zafiny rehetra. Ny razana dia retatory ao amin'ny président Nika Tsararano ambany andrefa ny Brovokotany ka ity no solon'ny fampandrenesana koa ialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Ny razana dia hiala ao Tsararano rahampitso alarobia 12 janoary 2024 ho an'ny Ankazimborona Amboromalandy. Hôtel 3 étoiles Mahajanga recherche pour son nouveau restaurant, chef de cuisine confirmé, gastro ou semi-gastro, capable d'élaborer les nouvelles cartes et gérer les budgets d'approvisionnement, responsable des achats en direct, sélection des fournisseurs et suivi qualité produit, chassons appliquer les normes HACCP, hygiène en cuisine, formateur et chassons travailler seul ou avec petite brigade. Le chef de cuisine devra faire preuve de réactivité, innovation et devra savoir faire de son nouveau restaurant l'une des meilleures tables à Mahajanga. Salaire motivant avec objectif, poste à pouvoir rapide. Serveuse confirmée ayant au moins 1 an d'expérience dans un établissement 3 ou 4 étoiles. Très bonne présentation, parlant couramment le français et connaissant parfaitement le service en salle, disponible, service en coupure, poste à pouvoir rapidement. Pour sa réception, réceptionniste confirmé, ayant au moins 2 ans d'expérience dans les établissements 3 ou 4 étoiles. Très bonne présentation, parlant couramment le français, l'anglais serait un plus. Sachant utiliser les outils informatiques, logiciels de gestion, web, Word, Excel, disponible, poste à pourvoir rapidement. Pour tout ce poste, merci à transmettre la lettre de motivation et CV avec photo avant le vendredi 17 janvier 2020 à la RTN. Izay mahakasika an'iny fa niozatsika ny vaovao amin'ity atoandro ity efa misokatra ny fisoratana anarana sy ny fanaterana ny antota taratasy ho an'ireo izay hiatrika ny fifaninanana idirana ho mpianatra mpandraran'ny fonja eto Madagasikara. Ahitana ny petadrindrina amin'ny toerana misy ny fonja rehetra manerana nosy indrindra fa amin'ny bureau ny foibeparitra ho an'ny fandrarana ny fonja eto amintsika. Hoarantsika ny fanampanjavana amin'ity fanadihadiana manaraka ity. Miisa 3 ireo mpianatra ho mpandrarany fonja ho raisina raha ho antsika eto Mahajanga manokana amin'ity taona ity. Ny 20 amin'izy ireo lehilahy avokoa ary ny 5 kosa no vehivavy. Fifaninanana izay ho tanterahina ny volana martsa taona 2024 avy izao. 3 4 avril 2020 no anaovana ny concours. Ny centre dia maromaro centre anaovana azy ao Antananarivo, ao Antsirabe, Antsiranana, Antala, Fianarantsoa, Farafangana, Mahajanga, Maintirano, Antsohi, Tomasina, Ambatondrazaka, Toliara, Morondava ary Taolanaro. Ny zavatra ho anadinana dia ny andro voalohany tsy jeu d'ordre général, ny andro faharoa histogeo, dia ny andro fahatelo test psychotechnique sy malagasy. Izay zany ny matiera anadinana
raha ho an'ny fiapetra kosa dia tsy misy fiovana izany fa toy ny efa mahazatra trany fa ny nampiavaka azy dia ireo nanatitra ny taratasy tamin'ny taona 2024 dia ho raisina fiatrany raha ny vaovao voaray hatrany. Maria nafaraky ny voalazany tya vidim-pitorana ity ihany dia 500 ny mpianatra ho raisina ka zay efa nanao dossier tamin'ny 2018 tsindrina tsara efa nanao dossier ary nahazo convocation dia tsy ilaina tsony ny mikarakara dossier fa tonga de efa namany candidat ireny olona ireny na fiko taona izy na fiko taona izy amizao e candidat avy hatrany izy satria izy nafeny dossier fa ny concours ny antony aloha de izao vao amerina anazy. Zay ngamba ny tsara ho fantatra amin'ity concours ty ny farafanaterana dossier dia amin'ny 20 febroary 2020 amin'ny 1 ariva zay zany farafanaterana dossier dia misokatra moa any amin'ny administration pénitentiaire ny établissement pénitentiaire anaty amin'ny direction régionale ny fanaovana an'le toazy mikasika an'le refia voalaza teo. Efa mipetraka manerana ny fonja rehetra manerana ny Madagasikara kosa amin'izao fotoana izao ireo peta-drindrina ahitana ny antota taratasy rehetra ilaina ho amin'izany. Nisy ny fivoriam-be nataony fikambanana rehetra avy any amin'ny faritra Sofia eny Omalotolakandro tao amin'ny la promenade eny amin'ny bord de la mer ny Mahajanga. Isan'ny nodinina tao anatin'ity fivoriam-be ity ny mety anatanterana ny etsika fifampiarabana taom-baovao ho an'ny fikambanana rehetra avy any amin'ny faritra Sofia iny. Nisy ihany koa ny fanambarana nataony mpitarika ny fikambanana tao anatin'izany fivoriam-be izany. Hoarantsika ny fanampanjavana. Hiavaka tanteraka ny fety fifampiarabana ny taona vaovao 2024 ho an'ny olona rehetra avy amin'ny faritra Sofia monina eto Mahajanga amin'ity taona ity. Hitambatra ny fikambanana rehetra avy amin'ny faritra Sofia hiaraka hanatanteraka ny fifampiarabana natratry ny taona vaovao io amin'ny 7 febroary 2024. Manana ny anjara toerany eo amin'ny tantaran'ny firenena malagasy ny faritra Sofia noho izy nipoirany ray be ny fahalovantena tsy iza zany fa i président Philibert Tsiranana. Nilofosany tamin'izany ny ampisy mandrakariva ny fiombonana sy ny fifanaovantsoa ho fehim-pihavanana tamin'ireo zanak'io faritra io. Antony nampiorina ny fikambanana fifanaovantsoa tsy mihety izany hoe FFT ka zary sehatra ifanakalozana ifampitaizana sy iseraserana ary ifanohanana na amin'ny mora na amin'ny sarotra. Ny fitomboan'ny mpikambana izay samy manana ny distrikany aviany dia nivondrona ny isan'ny distrika izay antsoina hoe section ny zanaky ny faritra Sofia. Noho ny fandrosoana hita maneran-tany izay mitondra filana hafa noho ny efa nienina teo aloha dia niorina ka nanamafy an'ireo efa misy ny Sofia miray izay mirona kokoa amin'ny fampandrosoana io faritra io araka ny takiny vanim-potoana. Noho ny fitadiavana sy ny tendry avy amin'ny Zagnahary sy ny razana dia tsy mitsaha mitombo ny fikambanana ka teraka ny antsoina hoe sous-section sehatra ifotony ifanatonan'ireo ray commune na ny endrina hafa toy ny fikambanam-bayavy na ho an'ny faritra izany na ho an'ny isan'ny distrika. Mahatsaro ho samy tompon'andraikitra amin'ny fihavanana sy ny fandrosoan'ny faritra ary no avy ny taranika sy ny firenena ireo mpitantana isan-tsokajiny ka ny fanatona ary ny aranandinika tamin'ireo sojabe dia ny arananapaka fa iombonana sy araha misalahy ireo asa ireo ary araha manatratra ireo tanjona voalaza etsy ambony ireo. Ho marihina amin'ny fiarahamankalazan'ny bonane fihavanana izany io zavatra io ka ho kasaina ho tanterahina amin'ny 29 février 2020 izany. Koa amin'ny anaran'izao fiombonana zao dia miantsony zany ka ny faritra Sofia rehetra izahay
na avy any amin'ny faritra zany na vety mahajanga na manerina ny nosy na eny fa na maneran-tany aza fa andro ray toazato io ka hiarahantsika mankalaza ity fanambarana ty dia narahana nanapaka tamin'ireo sokajin'olona maro samihafa toy ny sojabe ny FFT ny Sofia Miray ny fikambanam-bayavy ny section sy ny sous-section. Manomboka izao ny fanomanana sy ny fanentanana ho an'ny teraka Sofia rehetra anatrika n'io fety lehibe io sady fanehoana ny firaisan-kina. Mijoro eto ny tenanay izay filoha ny fikambanana FFT foibe fikambanana fanaovan-tsoany tsy mety tantara miova ho an'ny fikambanana fanaovan-tsoany tsy mety ny any satria ny vondrona ny fikambanana rehetra koa eto dia maharavoravo mahafalifaly satria navondrona ny hery mbo tonga amin'ny tanjo araiky. Zahay avy amin'ny Sofia Miray dia mankasitraka tanteraka ny fiombonana ny fiarahana satria zany mankamafy ny fifankatiavana sy ny firaisan-kina koa ankehitriny dia mitagno antsika jiaby sakindra ny mahatsara tegna fa avy amin'ny Sofia mahatsara tegna fa manana adidy amin'ny Sofia mahatsara tegna fa tokony mba ametraka adidy agny na redevabilité avy amin'ny tany naviagna na tany nipoirana dia magnasatsika iaraka iombogno hitambatra. Amin'ny mahafilohan'ny fikambanam-bayavy Sofia zaho dia magnentana antsika vayavy jiaby na mikambagna na tsy mikambagna avy ao Blahe hagnano fampiarabagna tratran-tagno amin'ny 29 février tongava fa tsika tô tegna tsara hivondrogno araiky tsika jiaby hiaraka agnano ndaha Blahe ho avy be tsika jiaby hagnotro hagnano fampiarabagna tratran-tagno. Engany Andriamanitra sy ny razana ary ny tanomasina izay mpitantsika na ny fiana eto Majunga mba hitondra soa sy fanaminana ho antsika mianakavy hiroborobo ny fiarahantsika hatrizay zay tomboky tamin'ny président Tsiragna hatramin'izao ke misaotra antsika jiaby ary magnentaka antsika jiaby mba hitonga maro amin'ny fety zay hatao amin'ny 29 février 2020 misaotra tomboky. Teto amin'ny la promenade bord de la mer ny Mahajanga no nanatanterahana ny fivoriam-be sy nanaovana ny fanambarana ny alatsinainy 13 janoary tolakandro. Izay makasika an'iny fa rahantsika teto amin'ny radio telenakay omaly nisy ny famaizana nyseho ho an'ny radio Oasis Adventiste eto taptanana ny Mahajanga. Tao reny zava-nisy teny an-toerana nisy ny fitsidiana nataony olavitry ny mpanao gazety eto Mahajanga tao amin'ny radio Oasis eny amin'ny Fokotany Manga omaly alatsinainy. Hoarantsika atao anatin'ity fanadidina ity ny zava-nisy nandritra ny fitsidian'ny olavitry ny mpanao gazety izay. Tsy nitaza-potsiny ny fahavoazana nanjony onjam-peo Adventiste na ny radio Oasis eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny avy ao anivo ny olafitry ny mpanao gazety eto an-toerana fa nanatanteraka fitsidiana ny alatsinainy 17 ny volana janoary 2020 teo. Manana anjara andraikitra amin'izany izy ireo raha nambarany. Tonga eto izay avy amin'ny olafitry ny mpanao gazety atao anatin'ny faritany Mahajanga miaraka amin'ny mpanolo-tsaina Madame Vero maheno ny zovina mahazo ny radio rahavavy Oasis zao dia tonga mijery fotony zava-misy manadiady ihany koa amin'ny tompony andraikitra zay tazantsika eto dia voikava mahatratra le izy ny raha mifaly amin'izay mifaly ny lasoatra masina ny raha ory amin'izay ory dia zay tsy maintsy midinana fotony zay mijery marina inona ny zava-misy ny lozany seho ary anaovana tatitra ihany koa any amin'ny filohan'ny olafitry ny mpanao gazety Madagasikara. Raha tsevina dia potika tanteraka tsy nisy azo ny raisina intsony ny entana rehetra tao amin'ity onjam-peo ity tamin'ny fotoana io toy ireo kojakoja ilaina amin'ny fampandehanana ny onjam-peo firehetana izay voalaza fa avy amin'ny court circuit. Fa nisy kosa ny tatitra ny zava-bita nataon'ny tompon'andraikitra avy anivony BMS atao anatin'ny commune Ambonivohitry Mahajanga. Isany nisongadina tamin'ity tatitra ity ny tampahafatesana izay nanao ny filazana teny anivony BMS eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga izay. Hoarantsika.
nahatratra 730 ny olona maty ka voasoratra eo anivon'ny BMS tamin'ny taona 2024 raha ny tatitra azo. Nahita pitombony izany raha oharina tamin'ny taona roa lasa nifanesy teo. Raha hoan'ny taona 2024 dia 730 ireo olona maty, ny taona 2024 kosa 720 samy amin'ny fomba nahafaty azy avokoa ireo rehetra ireo ary misy ihany koa fitsinjarana avy ao anivon'ny BMS. Raha ny jeritodika angambany no atasitsika resaka eo amin'ny resaka taham-pahafatesana eto amin'ny commune urbaine Mahajanga eto Tapitanana zany. Raha jeretsika fotsiny tamin'ny taona 724 dia nahatratra 1348 ny olona maty teto Tapitanana Mahajanga. Ny taona 2024 dia 720 na 1527 ary ny taona farany izay nidiavintsika teo dia 1740. Miteny azy angamba ny tarehimarika fa dia mitombo ny taham-pahafatesana raha eto Tapitanana Mahajanga no resahana. Inona no nahatonga an'izay mbola ataontsika hoe sujet hafa indray ny momba an'iny ijerevana hoe inona mahatonga an'izay fa nadihadiana hafa izay mbola resantsika amin'ny manaraka. Raha ny taona 724 zany dia araka nylazaiko teo 1740 folo amin'ireo zany no nidorana na ny hoe naincinéré na incinération. Ny 520 zany faty avy any ivelany no niditra, zany hoe tsy anatin'io no faty avy any ivelany niditra nalevina eto Mahajanga. Ny 900 amin'ireo dia nilevina eto Tapitanana Mahajanga eto Mahajanga ary ny 590 na 1095 dia faty niala eto Mahajanga nandeha nalevina any amin'ny toeran-kafa. Zay ngamba ny ataoko hoe kajikajy hita tamin'ity taona tamin'teo taona 724 iny raha mikasika amin'ny taham-pahafatesana nojerena eto Tapitanana ny Mahajanga. Nanambaratrany anefa ny mpitsabo avy ao anivon'ity BMS ity fa maro ihany koa ireo maty tany amin'ny toerana nisy azy nefa tsy nandefa ny fampifantarana tetỳ anivon'izy ireo izay tokony tsy ho adino ny fianakaviana mihitsy. Izay mahakasika an'iny fa andeha verina amintsika ireo filazana izay voaray tamin'ity atoandro ity. Efa niady tsara aho nahatanteraka ny fiazakazahana mitahiry ny finoana. Nalaina tao amin'ny Timoty 2:4 filazana manjo. Amin'ny alaeo lehibe no ampilazana sy ampandrenesanay anareo avana mantsakaiza fa ny dada malalanay Antilahy Celestin Pierre dia nodimandry teo amin'ny 70 taonany ny alatsinainy 13 janoary 2024. Ampatsiahevina fa izy dia miaramila misotro ronono tao amin'ny camp miaramila marina Antany Masady eto Mahajanga sy arbitre ny baolina kitra tao Ankazimborona, hoy ny vadina velany Ramatora Zafiarsoa Justine, vady légitime sy Rasoarimanana Jacqueline, ary ny zanany Razafindrabe Fidelis na Fidy sy ny vady aman-janany, Antilahy Nicole Nika na Mamany Soda, Antilahy Yvette sy ny vady aman-janany, Antilahy Élisée sy ny vady aman-janany, Mananjara Stancias Olivienne na Mamany Maya sy ny vady aman-janany, Nadia, Nicole, Antonio, Marino, Marina sy ny zafiny rehetra. Ny razana dia retatory ao amin'ny président Nika Tsararano ambany andrefa ny profokotany ka ity no solon'ny fampandrenesana. Koa ialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Ny razana dia hiala ao Tsararano rahampitso alarobia 12 janoary 2024 ho an'ny Ankazimborona Amboromalandy. Hôtel 3 étoiles Mahajanga recherche pour son nouveau restaurant, chef de cuisine confirmé, gastro ou semi-gastro, capable d'élaborer les nouvelles cartes et gérer les budgets d'approvisionnement, responsable des achats en direct, sélection des fournisseurs et suivi qualité produit, chassons appliquer les normes HACCP, hygiène en cuisine, formateur et chassons travailler seul ou avec petite brigade. Le chef de cuisine devra faire preuve de réactivité, innovation et devra savoir faire de son nouveau restaurant l'une des meilleures tables à Mahajanga.
Salaire motivant avec objectif, poste à pouvoir rapide. Serveuse confirmée ayant au moins un an d'expérience dans un établissement 3 ou 4 étoiles. Très bonne présentation, parlant couramment le français et connaissant parfaitement le service en salle. Disponible, service en coupure, poste à pouvoir rapidement. Pour sa réception, réceptionniste confirmé, ayant au moins 2 ans d'expérience dans les établissements 3 ou 4 étoiles. Très bonne présentation, parlant couramment le français, l'anglais serait un plus. Sachant utiliser les outils informatiques, logiciels de gestion, web, Word, Excel, disponible, poste à pourvoir rapidement. Pour tout ce poste, merci à transmettre la lettre de motivation et CV avec photo avant le vendredi 17 janvier 2020 à la RTN. Izay ny namarana ny filazana izay voaray tamin'ity atoandro ity hoarantsika manaraka izao kosa ireo vaovao misongadina an-gazety voaray teto amin'ny radio telenakay anio. Ireto indray ireo lohateny gazety izay nisongadina tamin'ny tsy andro ny talata fa 14 ny volana janoary taona 2024 ity. Ho an'ny gazetiko avy hatrany, CSS Antananarivo mety afara amin'ny taona fotsiny taom-pianarana 2024 izay hitantsika ao amin'ny pejy 10. Noho ilay vola 65 000 ariary mbola mitokona ny mpampianatra eto Antananarivo, Toliary, Manakara izay mbola ao amin'ny pejy 10 hatrany no ahitantsika azy. Talata ny volonondry, fiara sy moto ny fandona, rangahy maty ny vadiny naratra izay hitantsika kosa ao amin'ny pejy 4. Polisy misahana ny fifamoivoizana, efa miverina amin'ny laoniny ny eto Andrenivohitra izay ao amin'ny pejy 4 hatrany. Ho an'ny gazety taratra indray kosa, Seny azo ahato ny ben'ny tanàna tsy manao ny asany izay hitantsika ao amin'ny pejy 7. Ho vitatreo ny kabraraka etsy Saralalàna sy Analakely, ho esorina avokoa ireo mpivarotra amoron-dalana ao amin'ny pejy 7 kosa indray. Eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena, tenisy, Afrika Australe U14 sy U16, safidy soa irery no tafiakatra amin'ny manasa-dalana izay hitantsika ao amin'ny pejy 20. Ho an'ny gazety Tia Tanindrazana indray kosa, olana ny mpampianatra, sekoly maro ny katona nandritry ny herinandro ao amin'ny pejy 5. Politika avolenta miady hatrano ny mpitondra izay hitantsika ao amin'ny pejy 7. Famerenana ny police de la route, hogiazana avokoa ireo fiara mbahandalana ao amin'ny pejy 9. Ho an'ny gazety izay zany kosa indray, nosamborina tany Antsenakely, tovolahy nanolana ankizilahy tsy ampy taona 15 isa sy nanao firaisana tamin'ny alika izay hitantsika ao amin'ny pejy 2. Raharaha Panier Garni mitokona ny mpampianatra ny lycée sasany ao amin'ny pejy 7. Analakely ho esorina ireo mpivarotra manelingelina fifamoivoizana ao amin'ny pejy 2 kosa indray. Ho an'ny gazety Jejo kosa, zaza enitaona na olany mopera tsy namelany raha tsy maty izay hitantsika ao amin'ny pejy 7. Adiny ny mpivady nidorana aloha ramatoa vao naleviny izay hitantsika ao amin'ny pejy 2. Faneva Ima manampy ireo mpianatra malagasy any Arabia Saodita ao amin'ny pejy 7. Ny gazety Bôtry no entintsika mamarana azy, atletisme 17 taona namitany ny marathon izay hitantsika ao amin'ny pejy 5. Tsy fahita, tsy fantatra hoe anabiby inona ilay voamaso lehibe izay hitantsika ao amin'ny pejy 4. Fa misy kosa ny fandaram-potoana ho an'ny fiangonana Vahao ny Oloko eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Misy ny tsara fantatra hoentiny tompon'andraikitra ao anatin'izany fiangonana Vahao ny Oloko izany. Hoarantsika. Ampifaliana tompoko no entina mandroso indray atokatrantsika mianakavy amin'ity fotoana mahafinaritra ahitanao zao fanentanana fo izay ataony pasteur Rejeso avy ao amin'ny fiangonana Vahao ny Oloko na trano fivavahana Vahao ny Oloko eny Apasika Majangabe ambaditry ny orinasa Komama. Raha vany Analakely ianao dia miala eo amin'ny APP Bariday dia apitany ny trano fivavahana Vahao ny Oloko. Raha vaty amin'ny Skoriny ianao dia lalanao trano ho any Amporo dia mandeha tokony 100 metatra eo afaka ny rond-point zany dia eo ianao no mahita ny orinasa Komama dia mifanila trano amin'izay ny trano fivavahana Vahao ny Oloko ambadika ny microfinance eo Apasika Majangabe. Ny fanentanana eto dia tsotra. Iresantsika indray makasika an'ilay fotoana rahampitso alarobia amin'ny 12 roa taondro sy ny sabotsy amin'ny 7 roa maraina.
ity fotoana alarobia atoandro amin'ny 12 ity dia iresantsika manokana makasika ny amin'ny fandrarana, ny amin'ny fitahiana ara-bola, ny amin'ny fahasalamana. Izy moa dia mitondra lohevitra hoe sekoly ny fitahiana sy ny fanasitranana. Ny dikan'izay dia hoe ianarana mihitsy hoe ahoana ny atonga ny aretina tsy ho tamany eo amin'ny fiainanao. Zao mantsy ny tadidio ry havana, misy fotoana io aretina io dia aretina mpikiky ny volanao fotsiny, mihinana ny volanao isam-bolana. Io aretina io dia tena pikiky mihitsy ny volanao isam-bolana lavo zao dia isaky mba misy vola dia tonga io aretina io. Ary aretina ohatrany mahafantatra mihitsy hoe manam-bola indray ianao dia tonga izy, na tsy voatery hoe isam-bolana fa isaky mba misy vola dia tonga io aretina io. Ho atoro anao ny fomba fialana amin'io izy io moa dia arahana délivrance zay foana zany ny herim-bavaka ataontsika sy ny hoe fiantraikan'ilay fivavahana ataonao dia misy ny délivrance zay atao foana zany ao anatin'izay hoe anongotana ireo karazana asana devoly zay manindry mitambesatra eo amin'ny fiainan'le olona zany. Na izay na tsy izay nefa dia tiany tadidio ny fiainan'ny olona anankiray misy asana devoly na io famosaviana, na io mety ozina avy amin'ny ray aman-dreny, na io zavatra mandehandeha any anaty any. Ozy tsika zay hoe fanahana fahafatesana, manofy ratsy foana le olona, tratran'ireny karazana fanahy manambady, manofy miaraka amin'ny olona amin'ny alina, na ihany koa tsy zay mahazo azy fa tratrana faniliana izy ao ambadik'izay nofy zay. Dia tadidio tsara fa ireny dia tsy misy fanafody, tsy misy afaka mamotsotra anao tao anatin'izay afa-tsy ity vavaka délivrance na fanafahana ity. Isaorana an'Andriamanitra fa ny fiazakazahan'ny olona sy ny olona afaka ao anatin'ireny. Na tamin'ny asabotsy teo zao dia maro ny olona vaovao tonga tao, voasambana zany tonga anatin'ny fiangonana, fanatsampan-kasika Andriamanitra, fanasitranan'Andriamanitra, fanafahan'Andriamanitra, voninahitra ao amin'ny tompo ao anatin'ireny. Tsy vitan'izay fa mbola mitohy ny fotoana hoe raha afaka ianao amin'ity alarobia atoandro amin'ny 12 ity dia asaiko manokana ianao tonga eny amin'ny trano fivavahana vahoan'ny oloko ex-Ofy Mata Pasika Majungabe ambadika ny microfinance na ambadika ny orinasa Komama. Ity fotoanantsika alarobia ity dia resantsika mihitsy mahakasika an'izay resaka fandrarana, ny fitahiana ara-bola, ny fitahiana ara-pahasalamana. Ho anao mba te hiditra ny sehatry ny tokantrano na ihany koa mbola mpitovo mba hamantatra ihany koa ohatry ny ahoana ny anjara avy amin'ny tompo, ahoana ny ahafahana miditra amin'izay hoe anjara voatendry avy amin'Andriamanitra izay dia tsara ianao tonga mandray fampianarana ao anatin'izay arahan'izay vavaka délivrance izay. Ny asabotsy no hiavaka dia hiavaka ihany koa ny fotoanantsika mianakavy ao anatin'ilay atao hoe volan'ny tsodrano moa no andresantsika amin'ny volana janoary. Tsy hoe volana mafy, tsy hoe volana mampitondra fahoriana, tsy hoe volana mampiferinayna, fa omentsika anarana mahafinaritra ity volana ity dia hoe volan'ny tsodrano. Ny mahafinaritra rehefa voatsodrano ny olona anankiray dia tsy maintsy miandry ny fatateran'ilay tsodrano, ary miraikitra tanteraka ao am-pon'ny olona oviana ihany iny tsodrano iny tanteraka. Ahoana ny atateraka an'iny? Zay indrindra no resantsika hoe ahoana ny atateran'ilay tsodrano efa votsitra teo aminao. Tsy hoe ho tsofina rano fotsiny ianao fa ho ampianarina anao ihany koa hoe ahoana ny fomba fandraisana an'ilay tsodrano sy ny anatanterahana azy. Ahoana ny fatateran'ilay tsodrano eo amin'ny fiainanao, ahoana ny anafanganana ny fatateran'Andriamanitra an'ilay tsodrano votsitra teo aminao. Tadidio tsara fa ireny tsodrano ireny dia tsy mandehandeha ho azy, fa zavatra tena ozy izy ny baiboly hoe ny kendreny ireny dia hatrany amin'ny farany mihitsy, fa ny fataterahany no tsy maintsy endrasana hoe amin'ny fomba ahoana ny ataterahany, ahoana ny tokony atao mba hataterahany ireny tsodrano ireny. Eo zany ny tena zava-dehibe anasako anao ihany koa rehefa sabotsy maraina amin'ny 7 ora eny amin'ny trano fivavahana vahoan'ny oloko ex-Ofy Mata Pasika Majungabe ambadiky ny orinasa Komama. Ny fotoanantsika io tena ngeza, asaiko ianao tonga. Raha mijery fahitalavitra ianao dia amin'ny écran io laran'ny telefônina, raha menonja-peo ianao anatin'ny vaovao dia afaka mandray ny laran'ny telefônina 034 21 753 50, 034 21 753 50 na 033 76 388 88, 033 76 388 88. Tahin'ny tompo ianao pasteur Elijason niaraka taminao teto tongava na inona mahazo anao na inona vonin'Andriamanitra anafaka anao hitsodrano anao zay fa ho tahin'ny tompo amin'ny fiainanao. Azadino ary larobia amin'ny 12 ora atoandro sy ny asabotsy amin'ny 7 ora maraina, rahampitso alarobia zany sy ny asabotsy ho avy zao fa 12 ny volana janoary ity amin'ny 7 ora maraina ny sabotsy eny amin'ny trano fivavahana vahoan'ny oloko ex-Ofy Mata Pasika Majungabe ambadiky ny orinasa Komama. Samy eo tahin'Andriamanitra. Veloma tompoko.
fahoarantsika manaraka izao kosa ireo vaovao misongadina eo amin'ny sehatra iraisan'ny pirenena. La tempête Brendan balaie le Royaume-Uni. Elle a d'abord frappé l'Irlande et l'Irlande du Nord. Nandrava zavatra betsaka ny andro ratsy Brendan any Royaume-Uni hatramin'ny alatsinainy fahatelo ambin'ny folon'ny volana janoary taona 2024 lasa teo. Tafiakatra ambony avon'ny rano ka niakatra namen'ny tanàna izany. Mitondra rivotra 50 kilometatra isan'ora ity andro ratsy Brendan ity ka tokantrano mahery 5 alina no tapakerinaratra amin'izao fotoana izao. Mijanona araka izany ihany koa ny famezivezeny ireo fiara manidina sy ireo fiaran-dalamby rehetra ny antoerana. Ny angaviana kosa ireo mponina manamorona ny sisin-dranomasina mba hanidy tsara ny trano fonenan'izy ireo sy hamory rano fisotro sy sakafo ho vatsy mandra-pialan'io andro ratsy io. Mbola mitoetra ihany koa ny fanambarana loko mavo ho an'ny CAR any Frantsa. Les habitants du bord de mer sont également invités à bien fermer. 6 présidents réunis pour faire front commun contre la menace djihadiste. Nanatanteraka fivoriana ireo filohan'ny firenena mivondrona ao amin'ny G5 toy ny Mali, Burkinabe, Tchad, Mauritanie, Nigeria no tariny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron. Nandinika ny fomba rehetra atao analana ireo mpampiorory djihadiste na monina ao Sahel no tena antony io fivoriana nataon'izy ireo io. Tapaka tamin'io fa ampiana 200 indray ny miaramila any antoerana mba tohitra ireo mpampiorory djihadista ireo. Nanambara ihany koa ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron fa tsy maintsy aseho amin'ireo mpampiorory ireo fa misy fanjakana ireo firenena tadiavin'izy ireo bodona fotsiny ireo. Tsy tokony atahotra mihitsy ny hiady amin'izy ireo ny miaramila amin'ireo firenena mivondrona amin'ny G5 ireo ho hiatrany ny fanambarana nataony. Manampy azy ireo ihany koa ny miaramila frantsay amin'izany ady izany. Un mois plus tôt, 71 autres soldats avaient péri dans un assaut revendiqué par l'État islamique. Tapitra ny fotoanany fampahalalam-baovaontsika teto amin'ny radio telenakay atoandro ny talata 14 janoary 2024 kasitrahana antsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany kasitrahana ihany koa ny namana mpiaramiasa rehetra niarany salata amin'ny fikaroam-baovao sy ny fampitana izany tany amin'ny toerana misy atsika rehetra tany. Eto ny tenanay dia mametraka ny veloma amintsika rehetra amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Institut supérieur des paramédicaux novateurs de Madagascar, ISPN-MAD, Université internationale professionnalisante, travail, exécution, réalisation. ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux niveau BEPC, Boulamtoun Fisuratananaran, ISPN-MAD, filière aide-soignante et secrétaire médicaux, Nanulta Wanaoteo, niveau vau. Agarbati tsara, agarbati refresh, sy agarbati frutella, antra voankazo maro isan-karazana nolotranao teo.